LG Studio. I Gasikara, gidragidra lava tsy mety vita, ady lava foana no iainantsika e. Oviana vao vita grevy? Ny vahoaka malagasy mijaly e. Be tomban'isa ireo mivezivezy mangataka fa tsisy kaly mosary sahiragna. Ireo sendika mitokona ary mitokona aty, tsisy mijery. Tsisy mijery. Izay mitondra samy tia tegna. Satria. Anangom-bola ny tanjony, anangona harena politikany, ny harenantsika jiaby amidiny. Avy eo izy miala. Anangom-bola ny tanjony, anangona harena politikany, ny harenantsika jiaby amidiny. Avy eo izy miala. Oviana vao afaka ny fijalian'ny vahoaka malagasy? Gidragidra lava tsy mety vita, ady lava foana ny iainantsika e. Oviana vao vita grevy? Iza no afaka hanarina sy hampandroso ity firenena? Fa ny gasy efa leo kolikoly, ny marina tsisy intsony. Fa ny gasy efa leo tabataba, ny lanitra mainty aleo hisava. Fa ny gasy efa te aleo tena, fa ny jadona tsy ekena. Fa ny gasy mijaly raha latsaka io ok izay e. Papa, mijaly malagasy. Eny anaka, tena mijaly tokoa ny gasy. Fa maninona nga mampijaly malagasy? Ah, hitanao, rehefa tsy mahay mitondra dia mijaly foana antsika. Dia mijaly foana foana malagasy, papa. Ah, tsy voatery hijaly foana ka, kely sisa dia ho avotra ny gasy. Yeah man! Tsy Colombiana! Mampalahelo firenenantsika gasy aketo. Zegny tia tanindrazagna jiaby samborigny, zegny manakiana jiaby samborigny, de zegny mahatsirariny. Mahatonga zay mivelagna eto. Ke zegny mahatsirariny. Ayo, ayo, yo man. Tena marina izany, atsipy ny tady eny an-tanjoko, atsipiko an-teny any am-ponao any. Kafakafakao tsara, dinidiniho tsara, fa ny vatan'olombelo tsy fatao soma. Aza miady fa ny Malagasy araiky foana. Gasy zao mijaly, gasy zao mosary, gasy mitomany, anareo ao faly. RJ zegny.